mahakasika an'ilay andro raisam-pirenena mahakasika ny Tanalahy dia nasiana zany ny andro manokana ho an'ny Tanalahy entina ampahafantarana indrindrandrindra ny olona ny mahazava-dehibe ny fisian'ny Tanalahy ary ihany koa entina anentana ny olona mba hiara ifandrimbona amin'ny fiarovana ny Tanalahy. Andiany voalohany moa zao ataoko fa hitohy ary tsy ho tapaka intsony manomboka zao ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny Tanalahy zay mba ho fiarovana ny karazam-biby izay tsy manam-paharoa sady mahagaga satria fatatsika ny Tanalahy amin'ny fahaizany mivoava loko sy ny masony izay afaka miodikodina kokoa raha oharina amin'ny karazana biby hafa. Dia zay no anisan'ny antony nametrahana n'ilay andro raisam-pirenena ho an'ny Tanalahy mba ho fiarovana azy. Ny Tanalahy moa zany dia karazana reptile izy io, tafiditra anatin'ny karazana reptile izy ary raha ataontsika hoe amin'izao fotoana izao zany misy karazana Tanalahy 200 mahery kilo ny fantatra maneran-tany ka ny 770 amin'ireo dia tsy misy raha tsy eto Madagasikara. Zava-dehibe ny fiarovana ny Tanalahy satria mitovy amin'ny karazana zava-mananana rehetra, tafiditra ao anatin'ny tontolo miara-miaina izy ary tafiditra ao anatin'ireo karazana biby mpihinana an'ilay biby kely mpanimba toy ny valala, le biby mpitondra aretina toy ny moka sy ny lalitra reny mpihinana an'ireny izy ka manampy amin'ny fihinana izy ity ny fitazomana an'ireny tsy rongatra zany izay mety hanimba. Eo ihany koa nefa izy dia karazana biby izay hohanin'ireo biby ngeza toy ny biby lava sy ny vorona lehibe ka ny fahalanitana anaky ny Tanalahy zany dia mety hiteraka fikorontanana ao anatin'ny tontolo miara-miaina izay fatatsika fa mety hiteraka voka-dratsy indrindra amintsika olombelona ihany koa. Sarika mpizahan-tany eto Madagasikara izy satria nisy fanadihadihana natao zany tany amin'ny valan-javaboarina Karafantsika tamin'ny taona 2013 tany dia akoatran'ny karazana lemurie dia ny Tanalahy ny faharoa mahatonga ny mpizahan-tany tonga ety amintsika satria noho izay hoe betsaka ny Tanalahy tsy hita raha tsy eto Madagasikara izay tsy hita n'aiza n'aiza ary dia anisan'izay anisan'ny faharoa zany mitarika mpizahan-tany eto Madagasikara izy. Eto Madagasikara dia tafiditra anatin'ny biby sokajiana biby mampatahotra tokoa ilay izy satria mety noho ny tsy fahalalana angamba fa eto dia manentana antsika mba hiaro sy hiaro an'ireny karazana tanàna ireny satria araka nefa voalaza teo izy dia anisan'ny harena mampiavaka ny Madagasikara. Faharoa izy mandray anjara amin'ny fikajiana ny tontolo miara-miaina ka ny famonoantsika azy ireny dia mety miteraka korontana. Madagasikara voakaty moa zany dia fikamahana misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra fa ireo karazana zavaboary zanatany tsy misy raha tsy eto Madagasikara. Ao anatin'izany misy karazana Tanalahy anankiray izay tsy fahita raha tsy amin'iny ilany atsinanan'ny Madagasikara iny ary toerana vitsy ihany nahitana azy. Anisany biby anankiray sokajiana ho hitany anisany cible amin'ny ilay faritra rovana zany ny Tanalahy anankiray antsoina hoe Kalomatarzan izay tsy hita raha araka ny teny teo tsy hita raha tsy any amin'ny faritra atsinana iny dia anisany misehatra sy miezaka ny miaro an'izany karazana Tanalahy zany amin'ny Madagasikara vokatsy ao anatin'izay toerana izay. Eo ny sehatry ny fikarohana, eo ihany koa ny sehatry ny fiarovana ny toeram-ponenana satria anisany tsindry ray lehibe miatra amin'ny Tanalahy akoatran'ilay famonoana azy teo moa zany fa ny tsindry lehibe miatra azy dia fahasimban'ny toeram-ponenana amin'ny lalan'ny faripahan'ny ala.